Tsy tazana loatra ianao tao anatin'izao atao hoe fivorian'ny solombavambahoaka na ny antenimierampirenena izao. Variana tany amin'ny asa sosialy tany Betroka tany sa inona no antony tompoko? Ya, voalohany aloha za aloha ny mpanao politika aminaha dia sosialim-bahoaka zany izy laharam-pahamehako izy io amle le fiainako tena maha olo Nicolas Nicolas anakay zavatra zay. Ka raha magnontany anao hoe tsy tazana mihitsy aho zany an, tsy hoe tsy tazana zaho zany fa efa nisy programako zany an matetitetika tokony hidirako tany Betroka, noho ny resaka hoe politique zany dia tavela zavatra zay mandritry ny enim-bolana zany, de hitanao zany le olona raha vao une fois tsy de lasa amizay zany de ataony mandainga iaho zany, de zay nahatonga anakay hoe tsy teto an-toerana kelikely nanatanteraka le diako tany amin'ny commune dimy zany tany amin'ny faritra misy anakay zany, commune Ambatovary an. Commune ny Soanala, commune ny ny Anakafy, commune ny Zangany, commune ny Andriandafy, fahenina ny commune ny Ivahona zany. Fataoko le izy, dia hitanao moa za mpanao politika koa za tsy de za tsy zaran'le misehoseho loatra zany zao. Fa anao zany miteny de misy zavatra antenainareo anakay mpanao gazety na hoe antsoantsonareo mpanao gazety zany mahatonga anakay zany vao miteny. Satria za vao tonga tamin'ny maly aho dia nareo moa niteny hoe mba mangataka ny hevitranao zany zay amin'ny resaka politika dia zay mahatonga anakay zany tonga eto aminareo eto zany. Iray volana tompoko izao no nitsanganan'ny governemanta sy ny fitondrana, raha ny fahitanao ny fizotran'ny zava-misy amin'izao fotoana izao, mankany amin'izay hoe fanovana izay tokoa ve Andriamatoa Solombavambahoaka? Ia ka asika mety hitsara azy anie, ny anareo mpanao gazety anie mety hahatsapa an'izay raha izay e, satria raha ny fihaonako tamin'ny mpanao gazety farany dia Raha ohatra ka tsy magnatanteraka ny tena ilain'ny vahoaka zany, izany hoe lehiben'ny governemanta notendrena Andriamatoa Colonel Mickael zany dia za mihitsy no agnisany hanao tamotamo, hanao sonia, hananga hitaon'ireo namako ireo zany hanongana anazy indray mandeha raha ohatra ka hoe tsy avy amin'ny ilan'ilay vahoaka zany ny tadiavin'ny PM izay ho avy eo. Dia raha asika manaraka zany fa asa tokony hataon'ny PM amin'izao fotoana izao andritry ny telo volana efa-bolana zany izy nao dia nataony herinandro ihany ilay izy. Satria na fandrafetana an'ilay governemanta anie iaraha-mahalala fa ny mason'ny tsy hita hoa ianarako ny tenin'ny sasany teto aloha hoe ny maso koa tsy mahita ny zavatra zay satria mifangaro hitanao fa misy teknisiana misy mpanao politika dia raha salamiko zany de za tsy mahita tsy mahita fanekanana an'io na de misy aza ny ny olona zany mahita fitsikerana an'le governemanta zany io a tsy afaka andrefetana olona zany azonao ny hoe deux mois na six mois zany amin'ny resaka hoe fitantanana ty firenena ty Fa ny olona matetika zany, ny olona tsy afa-po, na indrindra ny mpanao politika izay mitetika politika hafahafa no manao ny fihantsiana sahala amin'ireny zany. Le olo mpanao politika zatra an'le hoe ta hahazo place. Le mpanao politika zany tsy mijery an'le hoe ahoana moa zany hoe ny zavatra tadiavin'ny colonel Mickael ange raha ny kabary tamin'ny voalohany ireny de fifanovana de mpitana zavatra tsara e. Zay zany tanjona an'ity raha ty sao de tsy fantatry ny zavatra zay. Ty raha ty anie niala tamin'le gaboraraka nataony teo taloha izy tsara fantatsika zavatra zay. Fanagazana nataony teo taloha. Zay agnisany hoe nampimenamena antsika teto Madagasikara amin'ny lafiny maro fa ny lafiny hitantsika moa zany de hoe lafiny resaka hoe rano sy jiro, fa ny sosialim-bahoaka na ny resaka hoe paperasse any amin'ny ministera na resaka hoe fikarakarana volan'ny ministera de ny gizany tao amin'ny présidence ihany. Dia asika zany mbola mahita gangasa manorina foana amin'izao fotoana izao zany mahita an'le olona hoe mitaky zavatra tsy tokony ho takiana amin'ny fanjakana aty. Zay ataoko foana, raha natanjaka isika ao tokony tany amin'ny fitondrana zay teo taloha no tokony hanaovana an'izay herisetra zay na hoe fitakiana mafy ohatran'izay. Ity tetezamita zany hoe mba hampitandrina ny ho avy eo zany ny fihetsika atao zao. Satria mampalahelo anie le zavatra e! Tsy ity fanjakana ity hanao miracle! Ty anie deux ans ny zavatra farafahabeny teneniny tamintsika teo, deux ans hoy izy hanao zavatra refondation na hoe fanovana eto Madagasikara zany. Fa tsy hoe fitakianao de hanao menace ianao hoe aiza zao aiza zao, sao de tsy fantatr'olona le zavatra e! Ny mampalahelo de mbola misy ny olona efa atao hoe nitolona, hoe mitaky ny fanovana, lazaina fa hoe isika mila fanovana na raha de. Mbola misy manekina foana zany ny sasasasany zay agnisan'ny nitolona. Tsara fantatsika dia zao a! Na teo ny zerizetra, na teo ny resaka hoe mpanao politika nitolona, tsisy zavatra vitantsika anie teo e! Fa ny kolonely Mickaël sy ny namany maramila no izay resy lahatra izy nao no nisokatra ny eritreriny fa hoe tsy mety ny ataon'ny mpanao politika izay manana fahefana teo taloha. Izay nanao sindrio ny famono gauche à droite, nanao ampihimamba ny fananam-bahoaka, nitolona teo isika zany fa tsy navita n'inon'inona. Nitolona isika tsy navita n'inon'inona. Fa iny Colonel Mickaël nitondra ny namany. Izay nagnampy antsika zay isika vao nisofa na hoe nisokatra isika nahazo an'izay fandresena zay. Hadinotsika raha zay. Na teo ianareo sy nizetra zay nizetra zany, aza mirehareha fa hoe nitolona zay de zao de hanao menace hanao an'izao. Non! Sao de zavatsika fa ny maramila ange no tena nagnampy antsika vao nahazoantsika an'izao to zavatra zao e. Fa asika sahala amin'ny hoe ny raha nanarahantsika tagny amin'ny fitondrana teo taloha, tadiavintsika vesarintsika amin'ny fitondrana ty. Ity fitondrana ity tompoko a, tsy atao hamaha ny problème-nao 100% fa ity zany sahala amin'ny hoe mihaino, zay vitany ho ataony amintsika, ataony aminareo zay mitaky, zay tsy vitany dia ampitaina amin'le fanjakana zay ho avy amin'ny cinquième république zany, satria zay zay moa eritreretin'ny fitondrana amin'izao fotoana zao hanao ny zavatra zay, fa tsy hoe ity fitondrana zay taritin'ny colonel Mickaël ity zany hamaha le problème-tsika rehetra. Tsy hoe avocat zareo zany za fa sao de diso hevitra le sasany. De ao koa ao koa isika tsy eritreritra fa hoe zahay tim, zahay tgv, zahay hvm, zahay zao no tena nitari-tolona teto nahatonga an'izao. Non! Ohatran'ny ataon'ny ny tim am'zao fotoana zao anie sahala mi-profite an'le fahefana entina am'zao fotoana zao, tsy misaotra an'Andriamanitra ve nareo tim mba mba misokasokatra nareo am'zao zany hoe Eh, mba afaka miaimiaina kely. Dia ianareo koa zany manakiana ny ny filohan'izao fotoana fotoana zao, manakiana anazy. Sahala miteny Fidèle Zanapiera reny, nga niteny an'izao président ny République hoe ah, hilatsaka zaho, io président ny fanavoazana hoe hilatsaka ange zaho. Tsy niteny an'izany ange izy. Fa raha ataonareo ihany mahatonga anazy mba miteny hoe misy raha ataonareo, mirara anareo zany. Ka izaho miteny amin'i Fidèle Zanapiera ihany, président vice président anao fa mba moramora ny teny tokony tenenina fa tsy aminao menace fa tsy zaran'olo atao menace ange zany colonel Mickaël zany sao dia tsy fantatrinao. Hafa anao mitabataba amin'ny radio nao ry zany manao menace olo mampitahotahotra olo amin'ny olo misy bay an-damosy e. Fa tsy colonel Mickaël no ataonao an'izany hoe mba mitandrema amin'ny resaka sahala amin'izany fa tsy mety zavatra teneninao regny. Olo ampitahorina amin'ny radio nao satria ianao manana radio nao dia ampitahorina amin'io izay olo manana bay bay an-damosy. Fa tsy kila olo ataonao an'izany. Hita porofo anie, dia miteny anareo Ambatondrazaka zany zaho fa ho raisin'i Ravalomanana Andriamarc Andriamandeha filoha teto aloha Andriamandeha zany taninareo any satria afampitongavany aminareo agny zany izy. Dia anareo zany mahay votra azy rehefa avy eo. Ka aoka isika, indrindra indrindra anao Fidèle Zanapiera, miteny anao aho zany, tsisy firesahanao sahala amin'ny firesahana amin'ny radio anao ry. Ampitahotra olo hoe, dia mihazakazaka aminao agny, dia mandoa vola aminao agny, dia manao an'izao aminao, dia tsy miteny anao rehefa avy eo hoe, fa tika, Raha nataonao a, raha vao mipetraka eo zany tenao raha ataonao zany mandeha mitory ery zavatra efa vita ery mitory aty mitory aty nareo miazakazaka nareo zany takalaka fahefana aza manao ririna sy sarona tompoko ô zany filoha Ravalomanana zany azinao tena agnisany agnisany tena nanamotika an'ity firenena ty an satria nangalako ny tanin'olo bedabe teto zany namono nampiady samy samy côté zany io moa mahagaga anazy indraindray misy miteny an'io zany hoe Fanjakana amizao hono dia ambaniandro ihany no enjehina sambosamborina. Non! Aza dia manao an'izany, aza misotona rakoto amizany isika fa tsy mety zavatra zay. Angaha i Mbola Rajaonah angaha côté angaha izy tsy ambaniandro? Fa nagnino nataondreo sahala amin'igny nahazo an'i Mbola Rajaonah? Lola Rasoamaharo, tompon'ny gazety La Gazety. Fa amin'ity zany dia mahita, io zany tandrifin'ny olo manao tsy mety dia voasambotra ilay olo hoe karazan'olo avy Antananarivo eto dia ohatran'ny menomenona, aza ampidirina adim-poko eto. Fa raha misy ny olo tena mitady adim-poko dia nareo no miteny an'io mahatonga ny zavatra sahala amin'izao. Tamin'ny andro Rajaonarimampianina ange mba hafahafa tamin'ny fotoanan'ny andro Rajaonarimampianina. Fa tamin'ny andro Ravalomanana Marc anie ka ny côté 90% ny gadragadraina sady vonoina e. Fa isika aza manao an'izay hoe aza mampiditra resaka adim-poko eto isika fa tsy mety zavatra izay. Fa isika Malagasy iray ihany. Fa aza miteny isika hoe hoe antsika zany malahelo eto Antananarivo tena marina kokoa zany hoe olo avy any atsimo zany no hitondra an'izao refondation zao. Dia malahelo ny sasasasany zany mpanao politika sasasasany. Izy anie tsy nipetraka eo fa de zany ny zavatra teneny fa voasotr'Andriamanitra antsika nampiany. Angaha rehefa ta avy any atsimo angaha le colonel de ta nitondra an'izao fotoana izao de ataonao tsy malagasy? Malagasy io. Ty nosy ty antsika daholo isika malagasy fa aza misotro lakolosy sahala amin'izay hoe rahefa misy namanareo voasambotra amin'ny zavatra ataony tsy mety de lazaina fa hoe ambaniandro any samborin'ity fitondrana ity. Non. Aza sotroina zavatra zay. Fa ny olo samborina tompoko dia olo manao infraction. Ihany fa nanjara foana hatrizay hatrizay e. Na tamin'ny fitondranay, na fitondran'i Andry Rajoelina ity fa nitenenako an'izany tamin'ny voalohany hoe manaova amnistie faobe ianao, aza manao an'ity président fa tsy mety anie ity fa anao tsy antokon'olonao anie ianao raha ohatra ka misy fivoahan'ny fitondrana ity e. Nagnanatra ange, nagnanatra andreo ange zaho e, amin'ny fanamboramborana olo ity e. Nagnanatra andreo zaho. Raha témoin zany ministre ny communication amin'izao fotoana izao. Témoin zany, satria mpanao gazety tao amin'ny tamin'ny Real TV izy nanaovako an'izany hasoava zany foana hoe tsy mety ty. Satria mahazara ataon'olo valy fingiky fongaky. Dia amin'izao izy mitory nareo dia mahita nareo zany fa hoe tsy mety ny raha ataony amin'izao fotoana izao. Io an, tandrifin'ny olo manao infraction io, na côtier na ambaniandro Antananarivo atoa, raha fa manao infraction tompoko dia tsy maintsy enjehina zany. Ka iaho an, en politique zany dia mijery lafiny ohatran'izay. Ka raha magnontany anareo mpanao gazety an, za tsy hoe za, ka anao za miteny azy nareo mba miteny zavatra réalité zany zaho fa tsy miteniteny foana iaho. Fa apodipodiko foana. Ary sika tsy raha nahazo an'izao fiadanana ohatran'izao raha tsy tamin'ny maramila. Ny maramila no nahatonga antsika nahazo an'io. Fa taiza ianareo nahita an'izany hoe deux semaines, trois semaines dia efa niongana olona agnatin'ny pouvoir natanjaka. Andriamatoa Andry Rajoelina zany ange natanjaka baraka anareo, tamin'azy ny maramila, tamin'azy ny fahefana, tamin'azy ny vola. Fa nagnino izy niala teo? Noho ny fagnampiany le maramila. Raha rehefa isika anie isika tsy tafiditra tamin'ny 13 mai e. Zay apodipodiko eo foana koa hoe Ravalomanana Marc zany ange tamin'ny andron'ny Hery Rajaonarimampianina tsy tafiditra teto, zany hoe tsy nafaka nagnino nagnino izy teto e. Tsy nanokatra ny Tiko sy nagnino sy nagnino izy teto e. Nefa fitondrana Andriamatoa Andry Rajoelina tsy nahavita ninoninona ange izy e. An? Fa dia maninona zany amin'ity dia efa ikianao sahady rehefa olona agnavitra anao, olona agnampy anao. Tsy mba ataonao ve manambitamby an'ilay olona manam-pahefana amin'izao zany mba hoe isokafan'ny Tiko-nao ireo? Hum. Fa tsy hoe zay koa anie ny olona zay mpisolarika aminazy a, karazan-draha magname hotrankondry an'ilay olona zay tompon'ny antoko politika. Na tiany na tsy tiany efa manao an'izay zareo zany, mamely mamely maso ny antoko politika eto Madagasikara. Tsy izy irery ihany, tsy izy samy irery ihany. Politique moa tsy maintsy misy kasikasy politique fa aza de mampisagnagna olo zany izy nao. Ny halako fotsiny manko zany le tenin'ny le député Fidèle Zanapera zany tena halako. Sahala amin'ny hoe manao singipengitra kely manao ramatahora. Non! Tsy anao tsy raha olo tsy anao tsy angaha anao madio be tsy anao no tena izy anao. Iza moa ianao no tena iza? Ka ohatrohatran'izay manko raha misy fanontanianareo de afaka mamaly foana zany zaho. Teo le hoe fiaraha-mitolona Andriamatoa Solombavambahoaka, ny filohan'ny Fanavaozana milaza hoe efa maro sahady ireo mandeha maka halatra dian-tongotra amina fampielezan-kevitra. Efa tsy vonona ny hifanohana amin'ilay fiarahana mankany amin'ny fanavaozana ve izany ireo? Izy anie ilay ataoko taminareo teo izay e. Mba tokony hatao aloha hampilamina hampilamina ny izao ny tanjona tratrarina ny nataon'ireto olona ireto. Zay ataoko anao tamin'izay teny e. Mba ataovy, ampio izy. Satria raha tsy zareo dimy, raha tsy zareo maramila tarihin'i Colonel Mickaël zany aza anao, tsy ny ohatran'izao no nataontsika teto. Mbola tsy nilamina teto an-tany firenena. Fa tokony ampianay aloha zay, zay milaza hoe nitolona, zay milaza hoe mila fanovana dia tokony hanampy an'io aloha. Hoe ahoana ny hanampiantsika ny fitondrana amin'izao fotoana izao. Fa tsy isika zany raha vao une fois zany tafapetraka ny gouvernemanta, tafapetraka ny bureau permanent ny assemblée dia efa nasoron'i Ravalomanana Marc tao zany ny ekipany hoe zay fa tsy miditra agnatin'ny firaisankina koa. Zay efa fantatrao fa fesifesena zany. Natao fitadiavan-toerana toerana foana zany azonao ny firaisankina. Inona kay ny zavatra misy? Inona kay nahatonga ny assemblée nationale tao zany azonareo no no ela be vao tafasangana bureau bureau permanent. Ny ny lefitrany zany sy ny staff agnatiny io avy amin'ireo firaisankina ireo. Avy amin'ny fifidianana zana-pirenena zany tena manao menace e, nanao ramatahora e, zay anie ny tolona e, zao zao zao. Apodipodiko foana tompoko ô. Raha natanjaka ianareo a, dia efa noravanareo fitondrana Andry Andry Rajoelina teo fotoana tamin'ny fotoana teo. Fa mba misaora ny maramila ianareo zany fa maramila nahatonga antsika sahala amin'izao. Tokony ataonareo raha tena olo tena conscient ianareo a, dia tokony tsy mba hitabataba ianareo nihazakazaka fa ampio aloha ny président république amin'izao fotoana izao zay zay président ny fondation amin'izao fotoana izao. Tsy zery ny tena marary antsika eto. Fa tsy hoe mbola tsy misasaka akory zany, mbola tsy tsy revolera sy tapany eo raha mahery zay de efa zao sahady ny ataontsika. De hitanao fa sahala magnararaotry magnararaotry ny magnararaotry an'le olona nahazo ny fahefana ianao. Raha iaho ve tena olo conscience nitabatabasako aloha ty zany no ahatavitavako zavatra rehetra rehetra. Zay anie misy zavatra mamparary anay eto amin'ny zavatra misy eto Madagasikara ny raha nefa zay sahala nekena président république amin'izao fotoana izao e. Sahala fanendrena ny DG ny police io zany azonao a. DG ny police ekena fa namana izy fa le rangasiny le hoe tsy mahazo manao père ny police pirenena de manjary magname vana ny olo manao ratsy zavatra zay. De manjary mampiegna an'le poids ny maramila zany ny police ny zavatra zay. Satria na ny mpanao ratsy zany dia mitondro molotra ny polisy amin'izao fotoana izao. Tsara fantatsika fa firenena firenena matanjaka anie tsara fantatsika fa mampatanjaka ny firenena iray anie ambarako anareo dia ny force ao anatiny ao motiver-ndreo tsara na hoe ampiandreo tsara mampandroso ny firenena zay izy amin'izay izy miasa tsara. Fa tsy midika hoe 3000 5000 alain'ny polisy an-dalana ery zany anaovana resaka sahala amin'ireny. Magnanimba ny image ny polisim-pirenena zavatra io sahala nataony tamin'ny gendarme teo taloha koa nataon'ny général Ravalomanana. De amizao zao mibanaka be zao Madagascar zao satria tsy manao tsy manao pera daholo ny polisy tsy mahasaky misava ny polisy de mandeha avao ny mpanao ratsy de amizao zany polisy tsy asian'olo dikany sanatria tsy zavatra hitako zany fa tsy hoe zavatra foroniko a an de zay ve mba tokony manao asa avy amin'ny DG ny polisy aho na ministre ny polisy hoe avereno a ny teninareo fa tsy mety satria manjary manana ahiahy zany zahay. Hoe tian'zareo reto ve zany hoe ny harem-pirenenantsika eto Madagasikara, ny olona manao ratsy sy eto Madagasikara dia andeha hanao passoire amin'ity Madagasikara ity amin'ny zavatra tsy mety? Ha tokony hanary andreo ny polisy-ndreo raha ohatra ka manao infraction na rehetra mifandikan-dalàna fa misy ange sazin'ny maramila e! Fa tsy hoe daladalanao amin'ny télévision ery na amin'ny gazety ery hoe polisy tsy manao an'izao, polisy tsy mahazo manao PR, polisy, non! Asa agnatin'ny asan'ny polisy zany. Fa io mandrasy an'izy ity moa ka raha fagnony koa diso mivavaka loatra zany azinao a, de manjary lasa mpivavaka alohan'ny alohan'ny Papa Ray Masina hoy za mahay anazy. Ka manjary jerevana zay monsieur le président manao sava aminao koa za hoe mba teneno ny olona ambany fifehezanao fa misy manimba zavatra koa amin'ny lafiny ray. Zay zany remarque a amin'ny zavatra misy ankapobeny zay. Ny ny zavatra rangahy sy tenenina amin'ny any aman-jery sahala amin'izao de mila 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 sahala amin'ny hoe mila filtrena zany. Fa manjary raisin'olo ambokony le izy zany dia manjary koa mampiady ny samy force koa le izy hoe fa n'inona moa ny gendarme manao an'ity eh io a tsisy dikany ny resaka hoe 4000 4000 alain'ny polisy eny andalana eo amin'ny raha ataontsika ambonimbony aty koa fa raha tena manao asany koa ny gendarme sy ny polisy amin'ny resaka hoe police de la route io ambarako anao fa 95 pour cent koa c'est en règle anie. Ka zany de hanimbatsika ny fiarahamonina andavanandro, aleoko zany hoe mba aleo hiverina amin'ny zavatra tenentsika tsika, ka ohatran'izay zany gn'anakay am politiquement hoe amin'ny lafiny politique zany tompoko ô, de aoka sika mba hiara isalahy na andeha handeha hanohana an'izao fitondrana zao zany mba ahafahantsika hoe hivoaka amin'ny zavatra tsara amin'ny zay ho avy eo. Fa tsy asika koa ny hamendrofendro, asika koa zany azinao, ny mpanao politika tompoko dia tsy tsy voatery hanana place aby amizao amizao zavatra zao, zay ataoko hoe ovao ny toe-tsaintsika, asika mila fanovana kanefa asika mihazakazaka am place de mihazakazaka nefa milaza asika hoe non, ny fanarahana ange io io ihany zany raha ohatra ka asika hiady place amizao fotoana zao zany de ny teo ihany ny teo zany de anao zany mitady place tsy maintsy tadia amin'ny alalan'ny fifidianana zany no hitadiavantsika place mpanao politika. Ka zany manao savan'ny président koa hoe active malakilaky ny atao fifidianana na fifidianana chef fokontany zany na fifidianana governora zany fifidianana chef ataovy de agny mpanao politique maro be mihazakazaka aminareo reo no mihazakazaka am place ataovy ny ny fifidianana chef de région reo ataovy malakilaky de agny izy mihazakazaka mpanao politique manontolo zany mihazakazaka amizay place zay fa raha ohatra ka io ihany gn'andeha aminao ry hoe place zao manao sao de variana amizay foana tsika de teo ihany ny teo de sahala amin'ny hoe tsisy n'inona ataosika zany de manjary Ampokain'ireo malakilaky ianareo mitondra ao ireo. Dia aoka koa nareo dimilahy ireo an! Sao dia voan'ny levorisin'ny mpanao politika sy ny olo sasasany. Satria efa misy feo mandeha agny zany mitady avon'olo ampiadiana anareo dimilahy ireo. Marina tokoa ny tenin'i Obola Ntaolo hoe ombilahy sy roa ambala fa anareo aminareo daholo ny mason'olo fa anareo zany an mila mitandrina satria maro ny olo tapiadinareo. Maro ny olo tapiadinareo ireo. Tsara fantatrareo fa ny tenin'ny soratra masina zany de hoe fanjakana miady an-trano tompoko de rava ny farany. De raha mipody amizay zany olona ataonareo an'izao fotoana zao retour de flamme anie manahira anie. Sagnatria sagnatria an'izao ko manao retour de flamme olo reto anie sahira sika eto. Na ianareo milaza anareo matanjatanjaka amizao mbola tsy magnampy ny fitondrana ty hoe amizao fotoana zao raha sagnatria ka mipody reo olona reo. Reo anie matanjaky. Reo misy vola. Reo mbola manana namana maramila namana namanareo koa. Ka iaho koa manao asa avy aminareo koa taritariky ny tim reto koa. Mba ampianareo président ty mba hahasoasoa anareo fa raha sagnatria ka miverina ao aloha sahirana nareo. Ny problème ty manko zany azinao samby sahirana aby isika ty raha ka miverina olo reo. Ka zay mahatonga anay zany manao safoana hoe mba aoka isika mba hiara isalahy zany hagnampy ny fitondrana amizao fotoana zao isika. Fa tsy hoe rehefa tsy nahazo place ianao na efa tsy nahazo toerana ianao zany dia contre ny olona reto. Nefa tsy mahafafapo anao zany ny zavatra rehetra de hi-contre ny olona rehetra. Fa raha tena tia an'i Madagasikara tokoa ianao reo an, dia ndao isika hiasa lahy hagnampy an'i président amin'izao fotoana izao ty, amin'izy ireo. Hagnampy ny gouvernemanta. Hahita fa isika lehiben'ny gouvernemanta zany hoe agnatin'ny herinandro izy mahasaky miteny an'izay hoe mampiala ny nationalité ny président république teo taloha. Han? Mandeha mana mampanambotry an'le le olona mpagnefefy nataontsika teto taloha. Manao perquisition trano ka asika dia matin'izany za zany voan'izany koa voan'ny virus-n'izany hoe ay olona Vatomanga olona zao non tsisy olo tsy naman-dra zao naman-dRavatomanga anie naman'ny teo taloha anie zay zao e naman'ny fa nefa kosa Ny raharaham-pirenena tompoko tsy azo azo lalaovina. Fitondrana aty, fitondrana firenena fa tsy resaka kinamakinamako. Za tsy azon'izany aloha zany. Za zany dia manao manao ansodrano an'i Prezida Premier Ministre lehiben'ny governemanta amin'izao fotoana izao hoe aza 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 naman'ny mihemotra ianareo fa tohizo fa antsika tsy naman'ny dia mihemotra koa fa zay zany dia magnampy zahay amin'ny zavatra hainay amin'ny zavatra hahasoasoa ny firenena aty fa zay no tadiavintsika atao hoe ahoana mba hampisy fitoniana eto amin'ny tany sy firenena mba haharitra ahoana mba hampiova ny tanjona ny GNZ ange dia ahoana mba hijerevana anareo dia dikan'izany isika zany dia miandry am-pitoniana zany zay vitany zavatra programan'olona reo a mba hahafaha hipitasika amin'ny zavatra sarasara kokoa amin'izay manaraka eo. Tia apodipodiko foana, tia ataosika ty dia hoe mba hampitarina an'izay olona ho avy eo amin'ny filoham-pirenena manaraka eo ny zavatra atao amin'izao fotoana izao. Fa tsy hanao miracle hoe amin'izay hetahetasika dia ho vitan'ity amin'izao fotoana izao. Io zany dia mbola misy vorisiny teo taloha ihany ange mahatonga an'io e. Mbola manao vorisy foana izy mampanao an'io zany fa raha tena olo conscient zany, raha tena io zany marina mihitsy ny tenin'ny sasany hoe le GNZ mbola mizu mivoy zavatra hafahafa ny hoe GNZ diso calcul io, olon-dreo ihany nampidiriny tamin'ny GNZ tao zany le. Nefa fatitraingo le izy, tratra zany de tapitapaka le zareo zany. Fa ny tena marina raha tena GNZ tokoa le GNZ de tokony conscient hoe tsy tanteraka zavatra ataontsika zao raha tsy olona reto, de aleo olona reto ampiasika zany mba ampitasika ny hetahetasika, fa tsy asika koa zany asehon'ny virus foana fa fantaro aho apodipodiko foana fa raha sagnatria sagnatria ambavako lelako raha ohatra ka miverina tampoka ny olona reto sagnatria amin'izany ka maro miditra amin'io fonja ataon-zareo koa raha ohatra ka tsy mahay. Ka mila mitana tompoko. Andriamatoa Solombavambahoaka, efa nilaza birao maharitry ny Antenimierampirenena ihany ianao teo. Mandeha ny resaka fa mikorontokonona izany atao hoe fanohanana ny birao maharitry ny Antenimierampirenena izany ianareo Solombavambahoaka ao. Io sarotra, sarotra anie izany e. Zahay anie modely amin'izao fotoana izao e. Zahay izany no olom-boafidy fa io moa izany resaka aminay rasakinay ao anatin'ny groupe-nay foana zavatra izany fa tsy zavatra hoe tokony hivoaka any ivelany. Fa sarotra izay mpandamina koa hanakorontana amin'izao fotoana izao. Izay izany azonao kanoa, kanoa izay nagneky hiaraka hisafidy hiaraka amin'ny filoha filoham-panjakana amin'izao fotoana izao hiara hiasa aminazy ny quatre-vingt-dix pour cent ny député ao dia mila fitoniana eto amin'ny tany sy firenena. Sy izahay ato amin'ny assemblée koa izany hoe anjary hivoy problème problème hafa. Dia manjary manan-kery koa izany ny olona efa nasorina teo taloha nefa marotra anao izay izany izahay. Fa io a, resaky nay ao resaka nay agnatin'ny politikinay ao foana zany fa adinay an-tragno ao foana io fa tsy resaka hoe mbola ho avy amizay zany zahay. Fa tsy hay mihitsy ny no hanao an'izany fa zay mila fitoniana. Amizao fotoana zao anie na de maro ny zavatra tsy ankasitrahanay satria tsisy miara-lenta ange ao e, raiky monja fotsiny de ny biraom-piaramananay ao anie ny vehivavy e. Kanefa io no safidin'ny tao maro an'isa, io no programme-ndreo tao de tsy afaka hay zany, tsy afaka tsy hivoana amizany. Fa mbo hita miandalana eo ihany moa zany fa raha ohatra ka amin'ny ato ato aloha tsy mbola tsisy programme an'izany hoe fanonganana an'izany birao maharitra zany ao amin'ny assemblée nationale fa mbola ady an-tragnonay ao fotsiny zany amin'ny zavatra tokony ho fa ho hahisy aminay ao no mahatonga ny fitenenana sahala amin'izany fa agnaty groupe misy an'izany fa tsy dia mbola misy hoe fanonganana birao maharitra zany ao anivon'ny assemblée nationale.